Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 9 aprily 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 10 aprily 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra ny tendrony atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra manakaiky ny morontsirak'i Morondava ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny Ecaf ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny amin'ny tendrony atsimo. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Ecaf ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra.